masy eo amin'ny tontolo 'ny fanatanjahantena ny ekipa ny chemino no voa ositra ho tompondakan'ny madagasikara eo amin'ny taranja baolna lavalava rehefa nandresy ny ekipany tfma ankasina hoanyireo ekipa vosikazy tao anati'ny top wit teo amin'ny baolna kitra divisiona faharoa koza dia voaosotra ho tompondakan'ny sektio ny fc vony va ositra ho tompontakany tampoitina tompontahka ny madagasikara ihany ko fory zareo usc cemino matarela hoanny taopilalovana telo ambinfolo sy roa arivo resiny teo am famaranana nitfma anakasina ho maly tolo akandro tetsy amkanjany mahamasina tamin'ny isa telopolo no dimymb roolo tamin'ny akapobeny de mendrika ho famaranana tokoa ity lalaho ny nasehon'ny rotota ity

teo amin'ny ropolo minitra tsy hifarahana any laloha di nyfanakaiky nisa teny msilatra be roa amby ropolo no efatra amby ropolo mbola nytarika nefa ny chemino nanomboka teo de tsy nofaampitsio tsony no rotota tsara fiarovantena ny chemino tao am'y folo minitra farany na de nanindry mafy aza ny tefma nykipa ny besetriko zany no isy olo tena ny madagasikara eo am'ny fiadina ny ranomasombe indianna

norotota nety zay ho an'ny fcevony raha hita ho tsy de nanova zavatra kosa ho an'ny eska foty tany minitra fahavalo am'ny valopolo voatonga ny baolina matyny fcevony tamin'ny alàlan'ny dahery larina fahavalo ka nandromahny izy ireo ny fandresena tafita hiakatra ao amin'ny ligi deui zany ireto keparo rototaireto am'y taompla alaovana manaraka